Almerabantsika tsiraiavindray ohatra ity zoma maraina ity sotran'Andriamanitra tranosika fa mbola fahasoavana mbola mahita antsika an'io e. Aoka ny hanana toe-po mankasitraka hatrany ianao na dia manjary zavatra sarotra aza tsaro fa tena tian'Andriamanitra ianao ary ny zavatra rehetra na dia sarotra aza tsy maintsy misy fahataperana fa ianao kosa mahereza amin'ny fahasoavany fa ny hony zava-mahagaga tokoa. Ireo niderantsika ny amin'ny mofinainan'io dia vavaksika. Ny Tomban'Andriamanitra eo atolotra ianao ny terany lazany aty sy voninahitra misaotra anao izahay satria mena ny fahasoavanao. Faly tokoa satria tsy mahatsiaro irery ihany koa ary azo zava-tsoa hatrany eo aminao. Miasao anatinay ary meo anay ny fahafoizan-tena sy ny fikarizana ary faharetana mba hahafahanay ihany koa mihoatra noho ny teo aloha hatrany. Aminaran'i Jesosy, amen. Teny mofinainantsika androany dia manao hoe ray sy reny matahotra an'Andriamanitra. Raina amin'ny Deutéronomie 4:7 manao toy izao aminaran'i Jesosy. Kanefa kosa mitandremy ianao ka tandremy tsara ny fanahinao fa andrao adinao ny zavatra izay efa hita ny masonao ary andrao miala amin'ny fonao zany amin'ny andro rehetra iainanao fa mpahafantaro ny zanakao sy ny zafinao zany. Amen. Misy asa fanomanana lehibe izay ankinina amin'ny ray aman-dreny rehetra izay milaza ho mino ny fiavian'i Kristy tsy ho ela mba havonina azy sy ny zanany hitsainan'ny tompo amin'ny fiaviany. Dia fanirian'Andriamanitra ny ahita ray aman-dreny tena hoe mijoro tsara ho anazy zany mba tsy hisy fahasimbana ny asa izay nankinina tamin'izy ireo ary mba ho takatry ny ankizany kosa ireo tanorantsika mazava tsara ny sitrapon'Andriamanitra ho azy. Mila mianatra manohitra ny ratsy sy mifidy ny marina manko izy ireo dia miala amin'ny fahotana dia ho tonga mpanompon'Andriamanitra mahatoky ary vonona n'olotra ho azy ny fanompoana mendrika indrindra eo amin'ny fiainany. Na vitsy ny ray aman-dreny izay mahatsapa ny mahazava-dehibe ny fanomezana ohatra tsara ny fiainam-bavaka ho an'ny zanany mahomby lavitra noho ny fampianarana ambava nefa zany. Mila manana modely alay tahaka eo amin'ny toetra tsara ny ankizy sy ny tanora raha tiany ny andresin'ny fahotana sy hamoana vola toetra kristianina tanteraka eo amin'ny fiainan'ny ray aman-dreny no tokony ahitana an'izany modely izany. Tian'Andriamanitra ny anehoan'ny ray aman-dreny ohatra velona hitan'ny zanany eo amin'ny areo foto-kevitra ao amin'ny teniny na hitaky fiezana ampahatokiana ny zavatra tsy mitsahatra azy ny fihazonana ny tongotry ny zanany eo amin'ny lalantera dia azon'izy ireo atao tsara ny manabe ny ankizy sy ny tanora ho tia sy hanompo an'Andriamanitra. Dia azo atao ihany koa ny mampianatra azy ny foto-kevitry ny fahamarinana, ny didy hanampy-didy, ny fitsipika na fitsipika, na kely ety na kely ery mandra-pahatonga ny fanerinana amin'ny fironan'ny foherindra amin'ny saina sy ny sitrapon'Andriamanitra. Rehefa mahatsapa ny andraikitra mipetraka aminy isika ray aman-dreny zany le lazainy eto ary mamaly ny antson'ny fanan'Andriamanitra ho amin'io asa izay natao atsirambiny io dia izao tena izy fiovana ho hita eo amin'ny tokantranony maro. Matetika dia izay ny zavatra misy adinontsika ny adintsika ray aman-dreny eo amin'ny fitaizana ny zanantsika sy ny fitaizana azy ho tafita amin'izao fiainana izao havita fianarana ahita asa tsara fa ny fitaizana azy ahalalàn'Andriamanitra, fitaizana azy hanana fanandramana vaovao amin'Andriamanitra, ny fitaizana azy ahatsapa ihany koa ny maha-kristianina atsy ary ahatonga azy hijoro mandrakariva ny fahatokiana an'Andriamanitra na dia tsy eo aritsika ray aman-dreny. Ingane hanao dingana lehibe tsika ary ihany koa ny fanahy masina hanampy antsika ny amin'ny fanaovana an'izany rehetra izany. Amen. Vavaksika sotranao indrindra zay reo ny amin'ny teninao izay andraisinay an'io irina indrindra reo raha ho tanteraka aminay zany ary hanana finiavana vaovao izay amita ny hafatra ao indrindra manomboka amin'ny ankohonanay aloha dia ireo zanakay ireo ka tonga azy hanana fototra tsara dia ny fototra eo aminao irery ihany. Anaran'i Jesosy, amen.